PMU volabe, PMU Madagascar, tara fa sao de tara. Nahazo alalana hiteny amin'izay dia hiteny. Miarahaba antsika rehetra tonga eto amin'ny fandaharana sy fotoana anomezana ny vaovao momba ny lalao PMU indray alohan'ny zoma. Misy ny hazakazaka zay ahafahantsika amin'ny lalao. Aiza izy io, namana? Any Paris Vincennes hazakazaka androany, attelé handicap divisé. Manao raha manao raha maître. Raha maître. Azakazaka attelé, discipline trot attelé, atao any amin'ny kianja Paris Vincennes ny miandry antsika rehetra zay vonona ny lalao eny amin'ny point de vente PMU manerana amin'ny Madagasikara. PMU Madagasikara ny resaka eto satria nahoana? PMU Madagasikara efa 21 taona latsaka kely nisy iny. PMU Madagasikara ny ahitana tontona zaraina isan'andro eto Madagasikara. PMU Madagasikara manome antsika maimaim-poana ny cagnotte zay cadeau moa izy, namana Zan, zay cadeau omen'ny orinasa PMU Madagasikara ho antsika zay vonona ny lalao amin'ny karazan-dalao quinté plus. Raha ny favori antsika androany kosa indray ary, satria misy isan'andro any ny favori, misolo isan'andro a. Fa tsy mora foana ny favori. Misy ny sarotsarotra ny favori, finaingo. Raha ty anio ity zao, tena mora ny favori. Favori numéro 16, favori ihany koa ny numéro 18, ary mbola favori ny numéro 12. Raha ohatra ka mety aminao dia raiso amin'ny tanàna kavanana. Akisa moramora amin'ny tanana. Azakizaka ka ela. Ah, tsy izy zany io favori. Fa za mahita fifaninanana atao zay a, asiana mifaninany Kaila sy Zokojosy a, miteny. Aza elingelenareo kosa raha aloha izy fa mbola tsy mipasy ngely tsy alefa solo hoe Lany io PMU. a, mety efa trambola kely ary a manaraka an'io, mety io ary ny inspiré ana. Ny tena marina aloha zany le izy asa isan'andro fa namana zao no tena fampitady aminy. Za zany eto hitondra fotsiny hoe misy mpifaninana androany satria i mpitarika ny fandaharana zany manontany foana mba aiza ny sopapa Josy, aiza Tara ny sopapa. Zay eny ary misy mpifaninana mba arao maso kely sao de mahasoa ny numéro 7, Bad Boy du Dollar, hoentin'ny Sylvain Roger, sady mpitondra izy eto, mbola izy ihany koa no manazatra ilay mpifaninana hoentiny. Tsara raha maso zany numéro 7 androany. Zay ny momba ny quinté plus, quarté plus ary tiercé. Fa ny sixte koa tsara ny manamarika atsika manerana amin'ny Madagasikara fa azo lalaovina isan'andro ny sixte. Ao andamosin'ny programme misy azy. Ohatra zao tia ny programme androany, ny sixte dia ato ambadiky mangamanga ny soratra aminy, lalaovina isan'andro ny tontona, ary ny tontona amin'ny sixte an'io zoma de efa tafakatra hatrany amin'ny 446 millions mahery, atsasaka miliara latsaka kely. Ahoana zany? Manana fanontaniana anankiray aho voaraiko tamin'ny SMS vao eo. Raha ohatra ve ka milalao ianao a Eny. quinté plus miisa 10 na ohatrany hoe tsy haiko 15 ohatrany, de anankiray ihany ve ny numéro plus olona ho an'zay, de firy ny azony? Ia, rehefa milalao tsika ny karazan-dalao quinté plus zany hoe mividy an'ilay tapakila eny amin'ny point de vente PMU Madagasikara, PMU Madagasikara dia tsy maintsy misy numéro plus eo anatin'ilay tapakila. Ka raha misy mpilalao zany, ary matetika misy mpilalao mividy tapakila milalao quinté plus 10 izy, zay tian'le mpilalao io, manontany azy ny tompon'andraikitra eny amin'ny point de vente PMU hoe tapatapahana ve le tapakilanao sa atambatra ray. Raha miteny ilay mpilalao hoe atambaro iray, numéro plus ray ny ao anatin'iny. Raha miteny ilay mpilalao hoe tapatapao, de mahazo dia numéro plus mahazo isaky ny tapakila. numéro 10, numéro plus isaky ny tapakila izy, zany hoe miisa 10. De izao ara no ambarako amintsika mpilalao: misy mpilalao sasa miteny hoe ny ahy ataovy le mizarazara be da be sitrany ahe mba maromaro ny numéro plusiko. Zay zany ny fieritreretany hoe mahavoa izy manana numéro plus maromaro. De ny sasany ray efa misy maharaka ny a ataovy ray ihany numéro plus, nefa izy mividy tapakila 10 a fa numéro plus ray ihany ny ilainy. Raha ny hevitro aloha, fa manana ny safidy ny mpilalao, ary PMU Madagasikara tsy manery ny mpilalao, malalaka ny safidy amin'ny mpilalao, fa raha ny hevitro, aleoko manana numéro plus ray dia manana tapakila 10. Inona ny antony? Na iza na iza amin'ireo tapakila 10 ireo mahita ordre ka mifanitsy amin'ilay numéro plus ray, toda vola be. Tonga de vola be. Tadidinareo Zay zany le izy. Publicité. Le Zay zany mitady izy. vola be ny Zay zany le izy. Ah, io zany a, na handicapé io a, na chargé io, na quinté, na tiercé, vola be foana e. Zay. Miaraka amin'ny PMU Madagasikara. Ah, de zay io zany zay milalao ihany mahazo, de ndana ary ndana mahazo. Zay nge dika le hoe ndana mahazo e. Fa tsy azonareo mihitsy izy. Eno tsara zany ry dada. Hein? Za. Enao mpilalao PMU io, eno tsara zany. Zay zany. De io aloha ataovy jingle kely de amarana ny fotoantsika fa i Kayla indray androany no mametraka ny tsodrano.